Vaovao mampalahelo nahazo ny mpanakanto Jojoby. Misy ny kasamony ve? Androany maraimbe tokony tamin'ny 2 ora nisy nitifitra ny fiaran'ny nitarika Jojoby teo amin'ny lalam-pirenena faharoa ankaikin'ny Moramanga. Hody aty Antananarivo izy ireo rehefa avy namonjy ny Zaitra Festival teny Ambatondrazaka, hody hamonjy ny fetim-pirenena. Hoy izy, tsy nisy namoy ny aina na ny naratra. So ihany fa somary nandeha mafy ny fiaran'ny tondranay teo eo amin'ny 70 kilometatra isan'ora teo. Satria dia nifandrify tamiko mihitsy ilay tifitra. Tonga soa aman-tsara teto Antananarivo izy ireo ary tamin'ny 5 ora sy sasany maraina no nigadina tao Ambohipo. Ho ela velona ianao zokray aman-dreny Jojoby mpanjakan'ny Salegy.